Mikasika ny hetsika ara-barotra kosa no isarahantsika ery amin'ity takariva ity. Namaly ny antso ny orinasa Fima FM ka tonga maro niantsena teny anivon'ilay hetsika Big Shopping izay tanterahina eny amin'ny Lapan'ny Kolontsaina sy ny Fanatanjahantena eny Mahamasina ireo mpanjifa tamin'ity andro androany ity. Ankoatry ny fihenam-bidy moa dia maro ireo hetsika fanentanana samihafa tazana eny an-toerana. Fitia ny Lova Ramanantsoa sy Tsiry Rakotoarison ny andindininy izay. Fahombiazana izay telo andro nisian'ny Big Shopping tetsy amin'ny Lapan'ny Fanatanjahantena sy ny Kolontsaina etsy Mahamasina izay, hetsika izay karakarain'ny orinasa Fima FM. Tonga maro tokoa ireo mpitsidika, araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra taminay. Hita fa tsy mitsaha-mitombo ny isan'ny mpitsidika izay tonga teto amin'ny Palais des Sports tao anatin'izay telo andro izay ary tsapa fa tafita tsara tany amin'ny olona ny hafatra rehetra ary tsy dokam-barotra fotsiny no natao fa dia voatanteraka antsakany sy andavany ny izay tokony nomena ny vahoaka dia ilay liquidation. Ho an'izay efa tonga teto angamba dia nahatsapa sy nahita fa mora dia mora tokoa ny vidin'entana tato. Ankoatra an'izay ihany koa ny animation rehetra izay natao dia tonga maro ny olona, tonga maro dia maro tokoa na ny tanora na ny lehibe dia samy nahazo ny anjarany daholo. Fandaharana maro dia maro no atokan'ny Fima FM ho an'ireo mpitsidika ny Big Shopping amin'ity faran'ny herinandro ity. Toy ny fandaharana izany rahampitso asabotsy dia hamafisina amintsika fa ilay film malagasy Neniko Neniko deux izay iarahana amin'ny Horizon manomboka amin'ny roa sy amin'ny efatra no hitantsika eto amin'ny Big Shopping. Tsara ny manamarika fa fidirana eny am-bavahady ihany no aloha dia maimaimpoana ny fijerena an'io horonantsary mihetsika malagasy io ka dia efa hanasana antsika sahady izay any an-tokantrano any izay moa miteny hoe aleo mahita toy izay tantaraina. Manomboka rahampitso no hangonina ny tapakilan'ireo mpitsidika ahafahana mizara fanomezana ho azy ireo mandritra ny vente animation izay tanterahana ny alahady ho avy izao. Fa nanamarika ny andro androany ny discothèque izay nahavory tanora hatramin'ny 500 tany ho any.